fa dimy sy ny fahenina volana mea no notontosaina teto Antananarivo ny webcap nanahoana lay webcap bilan kely webcap moa zany efa fantatsika hoe fifaninanana manamboatra tranokala tsy kopika tranokala ny anareo ny tokantrano anazy esorina ny tranokala anareo dia nareo no mahazo amin'ny maniry fa tsy ny tranokala ely izy fa site web mandritra ny 420 oka zany hoe misy nosy magomago zany no mifaninana dia tamin'ity taon'ity fotsiny tafiditra amin'ny Burkina Faso dia nosy rehetra manodidina antsika Seychelles, Maurice, La Réunion dia teto Madagasikara nisy fito amby fitopolo ny nandray anjara zany hoe nisy ekipa 20 tao dia 12 tamin'izay vehivavy zala tao hoe intaotry team moa zany no nahazo amin'ny lagana voaloha tamin'ny webcap nahazo loka 2 millions d'ariary tany amin'ny étape 6 dia lagana fahago ny Gets team nahazo loka 1 million d'ariary tany amin'ny Bocasay dia ny lagana fahatelo Platinum nahazo loka 800,000 ariary tany amin'ny Tech. Fantatro ina tonga zareo fahatelo satria ny zareo tsy nisy hoe team Platinum fa misy loka ray manokana koa natolotray atao hoe viralité zay le izy zany hoe zay ekipa be like indrindra nahazo ale izy dia nahazo clé wingle tany amin'ny Telemazako ina le thème tamin'ity ny thème tamin'ity moa zany mombana invasion na zombie dia zany hoe namorona site web zany ry zala plateforme momba an'izay zany hoe le olona survivant rehetra zany lasa misy ny sasany manao sakafo, misy ny sasany mivakotra fanafody, misy ny sasany mivakotra fitaovam-piadiana dia le site web zany natao ohatrany hoe plateforme anankiray ahafahany zareo manakalo zavatra. I anjara raha manantsono capitaine d'équipe ny intaotry team afaka mba hatenenao ve aloha hoe izavy no membre an'le team intaotry team fikambanana bandy anankitelo anankefatra misy any Mano Razafy-Mahenina Tiantsoa Rabe Mananjara Kevin Rajon Arson dia za anjara raha manantsoa capitaine ny intaotry io moa zany tsisy hoe ohatrany hoe Kevin no mpanao ny soratra misy mpanao ny anina misy fizarana aminay ny asako anatin'ny le izy za no programmeur resaka any ambadika rehetra ny designer anay Tiantsoa dia sady graphiste dia ny gestion na contenu sy ny resaka design ao Kevin dia Mano no miasa amin'izay Kevin izy. Miarahaba anao Kevin. Ianao zany manana contenu be dia be? Tsy tena hoe manana contenu be dia be fa en fait migérer an'le ny zavatra rehetra ho atao amin'le site. Dia inona ny projet navoakanareo zany nahazoanareo voalohany tamin'ity? Ny safidinay nisy ny ozone moa zany nilazandrareo anazy tao dia mpanasitrana ny raisinay guérisseur zay no niraisinay nanamboaranay le tranokala zavatra ataonay ao anatin'le izy dia mizara fanafody ho an'ny ny ozone hafa dia zay no niezahanay navoaka tao anatin'ilay site webnay dia nahatonga anay tamin'ilay le izy aloha zany tsoako fa tena ohatra miteny amin'ny teny tsy fantatra ohatrany lalina be le izy za koa raha tsy mahazo mihitsy ny ozone ohatra misy hoe couche d'ozone trouble d'hormone sa inona le izy teo tsy haiko fa ohatra ny resaka tantara be ny tantara guérisseur hono nanao ny ambiance 420 ora tsy mahita olona hafa fa tsy ireo ihany 420 ora tsy natory fa nafinaritra ka ambiance be foana falifaly foana zay tao dia
nanalazy tsara sady niasa tsara namokatra tsara koa ny hevitra sy ny I Kevin ve zay vao nandray anjara sa fa nandray anjara tam'izay? Izay efatra voalohany mihitsy nandray anjara tamin'io concours io. Dia ahoana ny fandraisana an'izany hoe vao manao tonga dia any Tsy haiko aloha fihetsem-po be aloha le izy satria voalohany manao zay. tonga dia be fo. Ka eny ny hafaliana moa tsy maintsy eo foana fa eny ny Ny inona ny vita zany zao iny webcap iny dia inona dingana manaraka zany zao ohatrany moa ny azo zareo tao 2 millions d'ariary 2 millions d'ariary 2 millions d'ariary zaraina efatra mahazo 500 000 ariary zala dia zareo no représentant antsika amin'ny finale international ho any an-dafy zany reo ho any an-dafy zany ak zareo kay tondra ny loko Madagasikara amin'ny resaka fanamboarana site web izy mbola tsy fantatra ny thème mandray mbola tsy fantatra ny thème faraparan'ny taona any normalement mois de novembre ilay izy kay tena mety amintsika zany tonga dia antsika dia mitondra Père Noël aveo very metsena Père Noël sao dia mila mpanao gazety ry zalahy makany hitako ohatra ny zalahy ihany makany dia solitena vao amin'ny organisateur dia hono ary raha ny intouch team manokana inona ny tetika asa zany projet manaraka anareo zany zao in touch team zay zao aloha mbola eo mpamaranana ny licence anay daholo zay efatra mpianatry ny aty université zay L3 zay zao le ry ananiny ry ndorany fotsy dia mamarana ny licence anay zao zay dia eo sady manomana ny webcopy ataony amin'ny international zany no manomana ny famaranana licence koa zay am'izao fa nareo efa da zany tena miondana ordinateur ie tena ao anatin'ny resaka teknôlôjia rehetrarehetra sy ny zavatra manodidina anazy zany tena ao anatiny zay zany nareo Jackson fa ina moa saka antany teo fa ny ho ataonao asa zany ty resaka tranokaly ty tsy hoe tranokala ihany satria le nlazaiko teo hoe ohatrana zao programmeur ao anatin'le izy dia afaka miasa amin'le izy afaka miasa amin'ny zavatra hafa manodidina ny tontolon'ny informatique raha ohatra zao ka hoe manao programme anao dia programmeur dia raha ohatra anao ka contenu dia inona raha conteneur firy posy En fait ny resaka contenu tsy tena hoe asa anankiray tsy tena hoe asa anankiray hoe io misy asa ray dia contenu ny ataony fa en fait ny poste zavatra ray mihitsy ohatra hoe designer tsy haiko fa ao anatin'izay izy no mety hoe manao gestion na contenu gestion na sary sy zavatra ohatr' zany fa le izy le dia designer eka zany mila tena artistique kely izy ny côté art aloha amin'ny designer tsy maintsy misy ny idée source d'inspiration resaka ohatr' zany dia mirary soa anareo efatra amin'ny rahalahy sotra dia mirary soa amin'ny brus koa hoe mba i brus no misolo tena ny organisateur